Anatin'ny ezaka ataon'ny ministera amin'izao, satria raha jerena ny candidat libre ange anisan'ny manimba ny voka-panadinana aloha, dia amin'izao tsika miteny izao anisan'ny mitady hevitra ny ministera ary hanara-maso hampiasa ny inspecteur rehetra rehetra zany, hanara-maso alohan'ny fanadinana, hijery hoe firy marina ny liste ato anatin'ity école ty, dia ireo marina ve ny candidat ty école ty, dia iezana zay zavatra zay, satria tsy de mety ho an'ny éducation zany, tsy de mety hoe zaza quatrième maka BEPC na zaza T4 maka sixième, satria misy lacune foana, mialatsiny am'le teny vahiny, misy lacune foana zany anatin'le izy am'le resaka mitsambikina kilasy. Ka amin'ity taona ty zay dia hanao ezaka manokana hijerena an'io zavatra io.